Manome lagy ahy rangaha ty resaka Andry Rajoelina ty e. Ouais, nasaina de misy manao démenti, tsy nasaina indray. Ah, tokony ho avy sosososo. Olona manemanina ohatran'iny ve rangaha de asiana importance be, atahorana be ohatran'iny zany? Tamin'ny fikoran'andom-pirenena de hoe ah, voasa daholo ny filoha teo aloha, de efa vita ny invitation zay rehetra, de nanao démenti indray hoe ah, tena tsy nanasa anazy satria noalaoala ny olona. Normal ny olona raha hoalaoala hoe inona moa ny anasany lany Andry Rajoelina eo izy rehefa nitsoaka anaty kesika. De ho avy indray ny inona moa zany, 26 juin, de lasaina indray ny taloha, de Andry Rajoelina, de général be zao no manao démenti hoe ah, tena tsy nasaina, ampikarakara nanasa. De tena zara nga tena lagy be a, tsy Andry Rajoelina fa le gasy mihitsy zany manome lagy ahy hoe olona manemany ohatrany Andry Rajoelina reny ve de asiana importance be, ampikorontana firenena ohatry zao? Zavatra tsotrany e, Andry Rajoelina namono olona, na tianareo na tsy tianareo a, namono olona izy a tany Ambohitsorohitra, nanongam-panjakana, anongam-panjakana, fanonganam-panjakana. De fa reny any Antsefay dolidolidolo reny zay ikasa zay nikasa nanongam-panjakana, de any Antsefay dolidolidolidolo a, na nisy preuve na tsisy preuve, any Antsefa a. I Andry Rajoelina nanongam-panjakana, c'est un fait, misy preuve izy nanongam-panjakana. Eloka ray zay. Eloka faharoa, na ny fatin'olona mikararana teny Ambohitsorohitra, izy ny tompon'andraikitra, na tsy izy rera fa tompon'andraikitra anatin'ny fatin'olona teny izy. Fantatra be zao fa hoe nda reo makany izy, nandrisika ny olona makany, fa izy misy diale. De tsika gasy ve zany tena dondrona, bado sy lavina anazy mihitsy tsika gasy e? Afaka manao zay tiany ataony olona manne manotra Andry Rajoelina reny, olona tsy manana BEPC, olona mpianao tao Besarety, olona tsisy fotony. De iny no mampangorohoro hatramin'ny inona moa zany, hatramin'ny inona moa, chef suprême de l'armée, olona manemany ohatrany Andry Rajoelina, de zao mbola mampangorohoro ny gasy le alike. Ankoatran'izany, eo am-pitondrana izy a, eo amin'ny fitondrana izy a no maka nationalité vahiny, haute trahison zany. Ary zay ny tapatapahan'ny Fanirisoa nandritra ny haute trahison hoe tsy manana dele wala zao izy misy ministre ny intérieur, ministre ny justice zao izy ah, ka misy procédure ah, mandat d'arrêt ah, tsy maintsy hoentina amin'ny autorité judiciaire, nefa le intermédiaire taimbody tainkiva tena ino, nefa olona tsy lavana anazy, olona criminel. Il a niqué 4000 milliards, 4000 milliards tamin'ny fitondrany ah. Izy ny tompony andraikitra voalohany. En plus zany, misy fananany azo porofona any, ny tranony ao ina moa zany, amin'ny frontière en Suisse, trano miezinezina, tranony any Dubai, trano any Nosy Belleville, fananany rehetrarehetra, ny compte-ny foyena daholo ny compte-ny. Fa tsika milalao voromaty mianahana. De rehefa tsy zavatra ataonareo mikasika ny Andry Rajoelina, de mitohy foana io a zavatra atao mpitondra io tsy maty manoty io a. Sady re efa tsy sahanareo ny sambotra azy, efa tsy sahanareo manao nininona anazy, satria nareo miara-petsapetsa aminy. Le crédibilité nareo nge ny olana am'izao e, matoa tsy sahanareo, tsisy hoe ah, procédure ancien état d'état izay mihitsy ny tokony fanarafitra. Ary efa criminel de criminel, fa tsisy hoe ah, ka procédure so nanino nanaovany Andry Rajoelina ny iza moa, député Fetra, nanana ny immunité izy Andry Rajoelina fe ny respecté ny immunité ny respecté ny loi. Fa maninona rehefa nareo de mirespecté ny ina moa zany, procédure, fa mitena fotsiny rehefa tsy sahanareo? Rehefa tsy sahanareo izy de manaporofo amin'ny vahoaka zany fa mpiray aminareo. Fa ny olona ny amerdena hoe ho avy indray amin'ny 26 juin, de latsatay daholo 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 ny fitondrana sy ny olona rehetra, latsatay ho avy Andry Rajoelina, de miboaka izy, misy amilay izy, il a fait tout, nampiana ny aman'ny gasy, nampahantra ny gasy, tsy zatra tsy nataony teo a. De izy indray zany zao no tena héros, izy zao no ny andrasana, izy zao ny atahorana, izy zao no ampidy vody. Tena makaleo be le gasy e.